Miantso antsika ny tompo ry havana iombon-databatra aminy miaraka amin'ny mpandray vaovao aorian'izao fanompoam-piovana izao. Andeha ho hira itsika ny hira mialoha sy aorianan'ny tsodrano. Tanteraka aminareo zao tsodrano tononona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo izao. Hotahiny izay matahotra an' Jehova na ny kely na ny lehibe. Jehova ane ampitombo anareo dia anareo mba amin'ny zanakareo. Hita ianareo ane Jehova mpanao ny lanitra sy ny tany. Amen. Sika ivavaka mangina. Antsoy aho dia hovaliko ianao ka ampisehoako zavatra lehibe sarim-patarina izay tsy fantatrao. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.
Isanitra ho ambony izy ka ho avo indrindra, kanefa natao tsinotsinona sy ny laviny olona izy, lehilahy ory sady zatra fahoriana izy. Nitondra antsika tokoa izy, nivesatra ny fahoritsika, izy teny kapohana nampahoriana, voalefina no ny fahadisoantsika izy, nitotorona no ny helotsika izy, ny fampijaliana nazoantsika fampihavanana no namelezana azy, ary ny diankapoka taminy nasitranana antsika rehetra, satria efa nania tahaka ny ondry isika, ka ny vilalina ho amin'ny fahotana, ka nampahoriana izy, nanetry teny izy, mona teo natrehan'ny mpamono izy, mba hamelona atsika, satria ny fahadisoan'ny oloko Andriamanitra no nikapohana azy. Amen. Mivelatra malona antsika zany sorona masina vitan'ny Kristy teo amin'ny azo fijaliana izany, izay manambara, ambara, atolotra amin'ny alalan'izao sakramenta masina izao, mba hiainantsika zapaitsika tanana izany fahasoavana hita maso izany, ka asandrato amin'ny tompo ny fonareo. Ivavaka isika. Tompony tompo sy mpanjakay amin'ny mpanjaky ianao Kristy, rehavavina vitan'ny famonjena tety amin'ny tany, ary talohan'izany dia efa mpanjaka tany an-danitra ianao, manana ny fahefana rehetra ianao an-danitra rety ambony tany ambaminy taminy. Zany niderana anjely anao ny kerubim sy ny serafim rakotry ny elany, niarika anjely, ny olom-boavitra efa sambatra naminao, ko mianto izay tompo na dia mbola ety ambony tany aza, mba hisantotra ny feo, ny fankalazana, ny fiompiana amin'ny alalan'ny fanamasina ka hira anao hoe isika ny teny fanorenana izao sakramenta masina izao. Fa Jesosy tompo tamin'iny alin'iny izay namadiana azy dia nandray mofo, ary rehefa nisaotra izy dia novakiny ka hoy izy, raiso hano ity ny tenako izay omena ho anareo, izao natao ho fahatsiarovanahy. Dia araka izany koa ny kapoaka rehefa ninona dia hoy izy, misotro amin'ity ianareo rehetra fa ity no rako dia mifanekena vaovao, izay latsaka ho anrehetra famelan-kely. Zao natao fahatsarovana naovinany misotro ianareo. Fa naovinana ianareo ny mihinana itony mofo tony sy misotro amin'ny kapoaka, dia manambara le fahafatesan'ny tompo ianareo mandra-piaviny. Ivavaka isika angataka ny fanahy masina sady ahatsiaro ny asa-pamonjen'i Kristy. Ry tompo ray anan-danitro, indreto izay manao ny fahatsiarovana ny nahatongavany zanaka olona, ny fijaliany sy ny fahafatesany, ny fitsanganana amin'ny toeran'ny maty, ny fiakanana amboninahitra sy ny fifonany mandrakizay eo ankavanany ray. Izany mahatonga anay miandro sy mitalao ny fiverinany. Ko mba hafeno ny voninahitra ao ny fanatim-pisaoranay raha io, ta io tanteraka sakramenta masina hoe ny Kristy le tokana Kristy le tanteraka Kristy le natena ndray mandeha monjo anay teo amin'ny hazo fijaliana. Ry tompo ray anan-danitro ka hiasa aminay ny fanahy masina, le fanahy mahery, le fanahy mahary, le fanahy mamelona, le fanahy manamasina, le fanahy miara-milaza amin'ny fanahinay fa zanak'Andriamanitra izay, le fanahy mampiala anay amin'ny ratsy, le fanahy izay manavao anay. Mianta aminao zay ry fanahin'i Kristy, amasino ny mofo manambara amin'ny tenan'i Kristy, amasino toraka izany ny divay manambara ny ran'i Kristy, fa anao Andriamanitra kosa atanteraka miteny zanaka amin'ny alalanao, satria amin'ny alalan'i Kristy sy miaraka amin'ny Kristy ao amin'Andriamanitra raitsy tokoa, mba mifiraisina amin'ny fanahy masina ny laza sy ny voninahitra rehetra mandrakizay. Amen. Ny mofo izay vakitsika dia firaisana amin'ny tenan Jesosy Kristy tompontsika izay novakina ho antsika. Ko satria raha ihany mofo, isika rehetra koa dia tena iraina dia maro aza,
fa isika rehetra dia samy mandray avy amin'izany mofo iray izany avokoa. Ny kapoaka amin'ny fisaorana izay sorantsika dia firaisana amin'ny rano Jesosy Kristy tompontsika, ny rano fanekena vaovao izay nalatsa ny ho antsika. Hoe Jesosy Kristy tompo, andeha anaraka fehifavoatra avokoa zao ny zavatra rehetra. Amen. Ipetraka isika no anira voalahatra amin'ny zaranany mofo sy ny kapoaka. Ka zareo mary zanak'Andriamanitra zay efa niala tamin'ny ratsy ka amin'ny voatra olom-baovao. Amen.
Sangana isika nitry tena oka isika imbom-po amin'ny fanetretana manao hoe tompo tsy mendrika atao hoe zanakao Tompo tsy mendrika ikirana ombany tafitrano tompo tsy mendrika ikipinasa songotsongolo latsaka avy amin'ny latabatra ao akory kanefa ho ianao hoe izay manatona izy tsy mba ho laviko mihitsy. Amen. manomeza mofonaina tompo ao tanjakay. Jesosy Kristy la miantso atsika hanaraka azy sy hiala amin'ny ratsy hoe raiso hano
ity ny tenako izay omena ho anareo izao natao voafahatsiarovanahy. Jesosy ny ranao sono nataonao avotray. Jesosy Kristy lahy mampianatra atsika iavoatrany hoe sotroina rehetra ity fahitiana rako dia mifanekena vaovao zay latsaka ho an'ny maro famelan-kely. Zao natao fahatsarovana na oviana ianareo ny misotro. Misaotra anao zay tompo fa efa nandreraky mety zao sakramenta masina zao any mpanahy mavoky zany raha sakafo mifanjakany lanitra ary mianta aminao zay mba hisotro izay vaovao miaraka aminao mifanjakany lanitra raha hatry izay. Maranata, avia Jesosy tompo. Amen. Hoy ny apôstôly masina amin'ny Galatia amina toko fahenina manomboka amin'ny dininy fahenina. Oka zay ampianarina amin'ny teny afo zavatsoany zay mampianatra aza mety ho fitahana ianareo Andriamanitra tsy azo vazivaziana fa zay afafy ny olona no jinjainy fa zay mamafy ho amin'ny nofony dia hijinja fahasimbana avy amin'ny nofo fa zay mamafy ho an'ny fanahy dia hijinja fiainana mandrakizay avy amin'ny Andriamanitra. Aza mba ketrika amin'ny fanaovan-tsoa isika fa amin'ny fotoan'andro dia hijinja isika raha tsy reraka. Amen. Petraka amin'ny fifaliana isika no ny rakom-pisaorana.
anareo aneny tompo ka iaro anareo mpamirapirira mitavana aminareo aneny tompo ka iantra anareo anandratra mitavana aminareo aneny tompo ka anome anareo fiadana petraka hivavaka mangina isika fa ianareo kosa dia tsy mbo toy izany ny anaranareo an'i Kristy raha izy tokoa no renareo ka atao amin'ny ampianarana nareo araka ny fahamarinana zay ho amin'ny Jesoa. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Elatsiny amin'ny mpitendry sy ny teknisien ambony fa ny feon'ny pastera ny farina fa tsy ny anareo kory.